Accord FM manolotra anao izao. Ralaikamo. Nosoratan'i Axiel. Arliva. Ary mampionona. Zoma amin'ny Rina. Olo ravaka. Falimanana. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Ralaikamo. Zany torimasoko marina. Ory, efa folo maraina izao. Efa atoandro izany ny andro fa torimaso dia ze mitory no nataoko teo. Kay! Misy parasy manaikitra koa angamba ato am-pandriana izany fa andraso e! Hum! Hum! Tratrako ialahy ry parasy be a! Avy hatrany dia ho any kila fa mihinana Hum! Iny koa mbola misy iray. Hehehehe. Tratrako koa lahy ry okepoko fa ho aiza eo e! Andray! Hatramin'izao ve dia mbola eto am-pandriana foana ianao ralay a? Avy indray ianao sy ny kiritikanao ry Meltine. Inona ny olana raha mbo matory maraina ny tenanay? Mba mampiritrano rangahy ty a! Tsy mifana eo am-pandriana ohatran'ny vehivavy tera-bao eo. Tay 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 tay. Mbô refeso sy lanjalanjao ary fatipateny kely le teny a! Enao nga nahabevohoka nampitoviana am vahivavy tera-bao a! Ka enao sy ny tera-bao no mitovy ka! Tsy misy atao afa-tsy ny matory fotsiny! Yes, zay mba itovizako am mpanakarena Ramelitena a! Efa tsy miasa noho ny chômage technique ralay ka aleo hanonitra ny fifohaza maraina hatrizay. Hum, lehilahy kamo velona. Hatray, azafady, tsy kamo aho ramatoa ty fa miala sasatra. Ze miasa mafy no tokony hiala sasatra ralay a! Sa inona no mba vitanao teo am-pandriana teo hein? Zao lehilahy zao no nahasambotra ireo andian-jiolahin'ny torimasonao ry Meltine. Andian-jiolahin'ny torimasoko ahoana koa e? Hatray, Ny parasy tsy nampatory anao alina k'inona indray? Telo izy ny tratrako, ny roa azoko sambobelona ary nokepohako, fa ny iray kosa tafapiritsaka sy mbola anaovako he fikarohana manokana mihitsy. Humm, tsara ny nataonao kanefa tsy. Maninona indray? Hisy parasy foana ao am-pandrianao raha mbola ny akanjo fitondranao matory ihany no entinao any an-tokotany. Misy parasin'alika ange ao an-tokotany ao e! Adry! Raha izany dia mpahampandroa matetika sy asio fanalana parasin'alika Milou e! Ko raha ianao no manao azy? Za foana ve ralay ny hanao an'izao rehetra rehetra izao fa ianao izany haninona fotsiny a! Ary ampidino dia volume aloha fa tsisy marina na ratsy réseau akory Ka eto e! ianao mandreraka ka! Raha hendry ianao dia manampy ahy amin'ny raharaha ato an-trano fa tsy matory lava eo am-pandriana eo! Ee! Tena hevitra mety tokoa izany an! Humm! Allah mody handamina ny ao an-dakozia dia haka kely amin'le ambina trondro omby lany ao aho. Betsaka loatra ary tsy mety lany mihitsy ny trondro omen'ny ankizy havako maliky no aleo faranako. Ah! Ohatra ny ato am-bavako sady izany tsirony marina mafy humm! Nding ding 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 ding. Fa hiarina ve ianao rangahy ty sa mbola hatory ohatran'ny vorondolo eo ihany a? Aa efa ee efa miarina aho ry Meltina fa aza dia mivazavaza toy ny mpampivelona eo a! Ary zao ny izy a! Laza handamina ny any an-dakozia fa ny ato an'efitra fatoriana sy ny ao amin'ny salon no ataonao. Zay fa samia manao ny raharahany. Humm! Mba zay ahay. Dia ataovy tsara ara ny raharaha ao an-dakozia ao a! Ie! Ataoko amin'ny fomba matihanina mihitsy fa tsy taitra ianao madama a! Nomanina kosa ianao Ratrondro fa tonga hihinana anao any an-kibo. Avy hatrany dia hosokafako ny volany ary Ambavaka ianao ry trondro gasy mipelapelaka. Ohatry marina. To, to tsisy trondro tsotry ato fa nankaiza? Fa tonga dia ny vilany angaha izany sasanao izany ralay a! Azo lazaina hoe izany ihany fa nankaiza ilay ambina trondro anikeo maraina ramatoa ty? Nomeko an-dry Pauline atsy atsimo fa leo trondro aho ka! Trondro foana ve nandritra ny telo androko? Loza izany. Dia diovy tsara ny vilany fa io ny andrahoako anana a! Dia ataovy amin'ny fomba matihanina araka ny voalazanao. Maty aho re ry lanitro. Aiza indray ary ity kala Meltine mbola tsy tonga avy mivavaka foana. Efa amin'ny 12 sasany mbola tsy tonga ihany nefa za tena refona. Tsy tadiko tsotro fa aleo alaiko aloha le elatra akoho mendimendy ato no ny kibo hono tsy mba lamosina ka tsy fahotako izany tsy fahotako lehibe. Any an-dakozia nga ianao izany ralay a? Saika kenda marina. Ato ihany ary ramatoa a! Ary ianao ity manko izany dia tsy mba mahandry tatana mihitsy fa mangala-pihinana foana. Tsy izany fa manandra-tsira re ry Meltine. Ary inona iny elatra akoho eny an-tananao iny? Sa izany no atao hoe manandra-tsira? Saika nanidina sady manandra-tsira no mitsapa ny halemin'ity akoho ity re fa ianao koa za dia lalina ko. Inona akory izany eo fa mangala-pihinana mihitsy ianao. Aa tsy mangalatra aho fa mihinana ny akoho naterin-janako ramatoa ity a! Za raha aza mba nisy an'ity reny akoho nomeny omaly ity fa efa ela tsika no tsy niloaka koa. Lehilahy kamo be tenda mihitsy aloha raha ianao ity ka! Tena marina e! Za indray ianao sy ny fanaratsianao. Loza ze vehivavy zany, tsy za ange no kamo fa ny asany tsy mety manatona ahy e! Ary tsy za no tentan-kanina fa le le hanina mihitsy no miangavy hohaniko. Esy! Misaora ianao an'Andriamanitra aloha fa efa lehibe sy manambady avokoa ny zanatsika a! Ee! Fa raha tsy izany dia asa izay nivelomantsika tato amin'izao ianao tsy an'asa izao. Edrey! Mahay zavatra Andriamanitra ry nao a! Ary marina mihitsy le filaza mopera vazaha ny tenin'ny soratra masina milaza ny hoe Ny fièvre-ko tsy fièvre-nareo hozy ny Tompo. Ny fièvre-ko tsy fièvre-nareo ahoana koa e? Ny teny lazaina dia hoe ny fièvre-ko tsy fièvre-trareo e! Lalina sy mahagaga ny fitondran'ny kino. Marina tokoa aloha izany fa nitoroany hevitra tsara ho antsika tamin'iny alina iny rangahy. Ah! Notsindrian'ny Fanahin'ny Tompo ve ianao? Ary inona hono izany nolazainy? Ny fipetrahantsika any amin'i Dadavelo any Ambohidezoka ko. Ah! Maninona? Any amin'i Dadatoanao ve? An, fa aiza indray ka? Any ny fiainana milamina, ny hanina daka-potsiny. Ah, he, ee, marina tokoa izany ry ramatoa ty, ee, any ny hanin-kotrana tsy lany laniana. Izany mihitsy. Ny laoka raha tsy akoho dia vorona be matavy, edrey! Raha tsy vorona indray dia trondro. Raha tsy trondro indray dia amal, indrindra moa ka hein, misy mamono omby na kisoa, dre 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 dre. Ohatran'ny totondro be anankiray ny didin-kena malemy eny ambony vilia, humm, ndry. Ny voankazo amin'izany agogo araka ny fitenin'ny tanora azy. Humm, ka asa raha vonona ny handeha aloha ianao fa za efa tapa-kevitra a. Dre, ahoana no tsy handeha Ramilitine? Tolo-kevitra avy amin'i Lenahary izany, Kederany sy Isaorana ny anarany. Aleloia! Amena be! Vonona ny handeha aho na zao dia zao aza hamonjy an'le tany mitondra dronono sy tantely. Saingy izao an! Ny hoe ahoana? Henjano ny sandry ary atanjao ny lamosina fa miandry antsika ny tany hovolena omen'i Dadavelo an! Maninona? Mba hena amin'izay koa io kibonao ohatran'ny dama izany io. Izany ve ramatoa ty? Ah! Mba ataovy serie. Maty ahy marina vitana angady manomboka izao. Tena mahafaly ahy tokoa izany fanapahan-kevitrareo hipetraka aty Ambodeziko izany anaka ka. Aleonay mipetraka aty fa efa tsy laitra ny halafon'ny fiainana any an-drenivohitra re ry dadatoa a. Eish! Afaka mipetraka ato amiko nareo fa malalaka tsara ao ambany rihana ao e! Aty koa moa mora ivelomana fa tsy tahaky ny any Antananarivo koa. Indray dia misaotra anao aloha nandray anay ry dadatoa a! Hafa ihany ny aty ambanivohitra fa ny any an-drenivohitra anie dia fiakaran-javatra isan'andro e! Miakatra ny vidin-tsolika, dia miakatra ny vidin-kanina, dia miakatra ny saran-dalana, miakatra ny hofantrano, miakatra ny vidin-jiro, miakatra ny. Ary toa tsy miteny firy aho ravinandro izany fa ahoana e? He he he! Miakatra ny any ho any akory Dadavelo a! Ohatray, noana aho mantsy e! Valaky ny dia angamba ny vadinao fa andeha ange aloha ary le saonjo ao an-dakozia ao ry Meltine. Hay nahandro saonjo dadatoa? Hay, andrasana aloha ny hoarako e! Vao teo mihitsy aho izao no nahamasaka azy fa vary atoandro sisa no mitaingina ao e! Ny laoka moa dia hena kisoa tany amin'ny Raleva fa vao namono kisoa izy omaly. Ndeha, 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 ndeha. Isaorana ny Avo. Henonay ilay feon'ny fahasambarana fa mipaika ralay a. Aleloia. Aza ela fa refona ny vinampilahiko ry Meltine a. Andray. Faly ry vavoniko marina mafy. Miravoravory tsy naiky fa voky sakafo ampianareo anio. Efa tamy ary ry dadatoa a. Vao teo tokoa aloha ny masaka fa mbola mamay izy ireto a. Eh, ka avy etsy ary ianao Ravinanto fa reo aloha izao no azo aroso ato mandra-pahamasaky ny variko. Efa zava-dehibe ity fa misaotra ry Dadavelo a. Eh. Aza misalasala fa mazotoa e. Eh, tsy hisalasala fa avy hatrany koa dia am-bava raha loatra hoy ny mpitsoka mozika. Tena may aho marina. Hay mbola mbola tena mamay be ity saonjo ity. Izany an! Ary misy inona no ohatran'ny miandrandra mijery ambony ny masonao no sady mivaloarika ny endrikao? An? Tena tena avo avo dia avo avo dia avo ny tafonao Dada velo. Inona akory fa may an'i Saonjo io ry dadatoa dia mody mibanjina ny tafonao a. Tsy mba mihinana mora fa miraparapa ohatran'ny inona. Jereo fa tera-tsemboka mihitsy. Eh eh. Ary miadana ry se fa tsy mandositra io a. Za kosa ry dadatoa mba maniry hamboly saonjo ohatran'itony raha mba manana zanany ianao a! Aza manahy anao fa ananako betsaka raha izay zana-tsaonjo ho volenareo e! Ary rahampitso ihany tsika dia hijery tany malalaka azonareo hambolena azy. Izany ve? Dia misaotra betsaka re ry dadatoa a! Ee, tsisy fisaorana e! Miomàna izany ianao ralay fa tena hamboly tsika aty a! Oh! Loza fa Hitazona angady aho izany manomboka izao ka. Dray, niala tamin'ny stylo kely tany an-drenivohitra dia hiditra amin'ny stylo be aty ambanivohitra. Hafa ihany ny mamboly ry dadatoa a! Ee! Raha ze saonjo narosonao nohaninay teo izay aloha no vidiana tsy efa ohatrinona? Ka tsy voatery vidiam-bola ny zava-drehetra aty ambanivohitra anaka. Ny fahazotoana mamboly ihany no ilaina. Tena hamboly mihitsy aloha izay raha mbola misy tany azo volena aloha e! Mety. Mba mila raharaha koa Meltine ka. Marina moa ry Andriamanitra, sakafon'i Dadavelo ato tsy lany ka hamboly aho hamboly. Mbola betsaka ny tany tsy voavoly fa omeko volenareo e! Mipetra-potsiny ao mantsy ilay izy ka. Hisy tahaka izany indray ve fa dia fisaorana mitafotafo ny atolotray anao ry dadatoa a! Fisaorana mitafotafo a fisaorana mitafotafo ty vavy. Tsy izay andevonina ny saonjo nohanina teo no heverina dia ny vary atoandro hohanina indray fa be resaka tsy. Inona no isaoranao amin'izany ry Melodina a eh tsy misy isaorana e! Mahalalaka ny tany aty fa dia miankina amin'ny herin-tsandrin-dravinanto ihany io. Aiza! Raha izay izany indray ry Dadavelo dia mahatokisa anao fa lahilahy be lamosina ny aty ka tsy mifidy zaza babena. F'inona indray no mahafohy anao amin'izany ramatoa ty a? Ka tsy hibaby zaza anie ny ilana anao ralay fa ny hitana angady e! Tsia e! Tsisy atahorako an'izany fa ananako daholo na lamosina na sandry e! Ho hitanao izany herin-tsandriko izany fa ho ataoko mikipakipaka avokoa ny tamboly aty. Izany a! Ny sakafoko fotsiny ataovy betsabetsaka fa mahavita azy izao lahilahy izao e! Isika aza vao hamboliko sakafo betsaka ahoana rangahy ty a! Tsy maintsy miafy aloha. Hum, aza manahy re nareo fa izaho no miantoka ny sakafonareo mandra-piakatry ny vokatrareo e! Marina ve izany ry dadatoa? Eny anaka, ho santatra izany dia io. Eto makany ambany rihana any tsy fotsimbary tapaky ny gony itsy ravinato fa omeko anareo io a! Dray! Dia mankasitraka sy mankatelina re ry dadatoa a! Tsy misy isaorana ho aho a! Andana ampidininao any ambany rihana any io gonim-bary io ralay a! Kisary aloha no hibatahako azy e! Avy aiza re ny hibatahako an'ity e? Ka izay hibatan'izay azy mety daholo fa vary tapa-gony ange io e! Hum! Humm! Mavesatra izy izany e! Humm! Etsy! Ary toa tsy voabatanao akory izy izany rahalahy fa lozanao manenena fotsiny eo a! Humm! Mbola mitsapa ny havesany aho ramatoa fa mangina ianao a! Ka toa tsy voahainganao akory anie izato izy e! Asehoy amin'izay ny herin-tsandrinao ho jerena rangaha a! Inona izany se ty toa. Tojo ny tsy eran'ny ainy dia milatsaka izany ny tsy hilatsaka ry dadatoa a! Mivoky saonja loatra aho angamba fa tsy izany ka! Aleo rehefa avy eo e! Ah, hay ve misy vahiny ato e! Eh, manahoana daholo nareo tompoko? Salama izay ry Lesely a! Ary mbola tamana ato amin'i dadatoa ne ianao hatramin'izao a! Tsy mahafoy ahy hono izy io e! Za koa moa efa antitra ihany ka mila mpanampy rahateo koa. Tsara kosa izany ko! Mba atero any ambany rihana vetivety ange io fotsim-bary tapa-gony io ry Lesely a! Ah, ity! Alà ary ateriko vetivety e! Hum! Jereo ange fa tsy misy dikany akory ny batan'i Lesely azy teo ralay e! Efa hoe mbola voky saonja ho avy ianao koa. Ah, tsy voangy ve iny maka ty iny? Ee! Ha! Zany fidoboky ny foko raha vao mahita azy marina. Tena tia anao loatra ry voahangy malalako Ary te hiombom-pitia aminao Eh, ho vadinao mihitsy aza e Ohatry hoe zany bika aman'endrika iky Ohoka fotsiny. Mamahana koa amam-borona ve ry Lesely a? Ah, Dokotera Voahangy marina. Ela ela ndray vao nakaty aminay a! Manahoana aloha e? Salama tsara aho e! Ary aza fihinina mafy be ohatran'izany ny tanako. Mba ny tananao fotsiny aza no nofihiniko ko impiry hamihana tanana dokotera aho moa e! Ee! Ary averiko foana koa hoe infirmière aho fa tsy dokotera zany e! Fermière tokoa moa e! Infirmière hoa fa tsy fermière zany. Rehefa tsy hay ny manonona azy dia antsoy amin'ny anarako fotsiny aho ka. Ko ny aty ambanivohitra tsy mahalala an'izany infirmière na deux fermière na trois fermière zany ko. Fa rehefa miasa ao amin'ny hopitaly dia dokotera no fiantsoanay azy. Dia antsoy fotsiny amin'ny anarako ary ako. A! Vao maika tiako izany satria zaza niara-nilalao teto Ambohidezoka ange isika e! Saingy ianao moa nahatozo fianarana hatrany an-drenivohitra dia lasa ferimera ko! Shii! Ferimera, ferimera! Ao ve aloha dadavelo izay e! Tsy ao hoy izy fa lasa nitondra an'le ramose sy madama zana-dralahiny any an-tsaha any. Hum? Ramose sy madama zana-dralahin'i Dadavelo ahoana? Le madama no zana-dralahin'i Dadavelo efa maty. De hoe tsy an'asa tany Taninarivo tany le ramose vadiny de hipetraka aty hono zareo. Hay ve e! Oh! Nefa izaho io izao saika hividy akoho aty aminareo fa ohatran'ny mahatsiaro ron'akoho aho izany. Na tsy eo aza Dadavelo dia he eto lesely hanome fahafahampo an'i Sekeliko. Tssy! Mba ataovy matotra ry lesely fa aza mba be hanihany eo ka! Matotra noho ny matotra ary hentitra noho ny hentitra mihitsy aho fa Iza no tena tian'i se? Kiala mara sa kiala mavo sa kiala mainty? Lazao fa omeko fotsiny ko. Hividy aho hoa fa tsy hangataka ange e! Sao dia ho bedin'i Dadavelo eo ianao raha manome anà fotsiny? Ny anjara akohako no omeko an'ise fa tsy an'i Dadavelo izany ka! Foiko manontolo, tsy misy tamby tsy solo. Satria nahoana? Mari-pihavanana amin'ny maha pi pi mpinamana re e! Aza misalasala fa fidio izay ho laokan'ny se anio. Humm, raha izany ary dia ry volondavenona ry fidiako e! A! I i i ve i i vo i i volondavenona ve? Ka io izao no hitako lehibe sady mataviko. Loza fa ny reny akoho an'i dada velona ity ny voangy dia ahoana? Ha! Aleo rangahy omeko azy fa ho lazaiko hoe laniny kary rehefa tonga eo dada velo ka. Omen'i lesely ahy ve io e? Sa an'i dadavelo io? Ah tsy tsy eh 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 aleo ary fa ameko an'se e! Eh! Andraso fa indray mandingana io dia voasambotro. Hehe! Hitan'se zany? Zay dia azoko. Dia atolotro anao am-pitiavana ry voahangy ma. Ô ry lesely a! Ataon'lah inona indray ny akohoko e? An? Ohatran'ny manavinavy tsy mahinan-kanina hoa izy ity dia kasa omeko an'i Voahangy hitsapany ny hafanany ko. Izy manko fermera ihany nge Dadavelo e! Manahoana Dadavelo? Manahoana anaka? Fa asain'i Lesely mitsapa akoho ahoana moa ianao e an? Kay hividy akoho aminao kambo ny anton-diako ry Dadavelo a! Tsy hitsapa akoho izany mihitsy. Hay va re? Ie, dia omen'i Lesely ahy hono ny akohony fa ianao tsy tetiko. Ka tsy azy akory ity akoho ity e! Hay! Eh! Omeko anao iny fa ze vola fonao atolotra re e! Fa manaraka kosa te ze lazaiko iny vidiny zay! Andray! Misaotra betsaka Dadavelo a! Tena tsara fanahy mihitsy hoa ianao ity! De ataovy be sakamala ao tsara ny ron'ny volondavenona de Tsarovy re ary voahangy a! Tena afa-baraka tamin'i Dadavelo mihitsy aho noho ny nataonao omaly Lesely a! Aa! Tsy afa-baraka izany se sady tsy tezitra tamin'i se akory ange izy e! Hum! Ary inona moa no nahatonga anao nandainga tahaka an'ireny ka? An? Eh! Raha mba fantatrao mantsy ry Voahangy. N'inona no raha mba fantatro? Ngeza lavitra noho ry tendrombohitra ry ny antony nahatonganana ho an'ireny omaly ireny nge e! Antony inona koa izany ngeza noho ny tendrombohitra izany ary e? Tsy ho be sasiny toy ny angorodao rovitra aho fa Allah tonga dia hotsoriko ary e! Hum! Lazao fa mihaino aho. Ny fitiavako anao re ny antony ry Voahangy a! Maninona tsara? Adala angaha ty e? Adala tokoa fa ze tia adala ko! Ary diso ve aho raha mamboraka ny fitiavako an'se aloha e? Hum! Tena diso tokoa satria tsy mifanentana isika. Tsy zany kosa e! Samy zanaka Ambohidesoka ange isika ary zaza niara-nilalao mihitsy e! Saingy tsy mifanentana. Azonao izany e! Fony kely ary isika nanao mariazy mariazy ko! Ary ianao mihitsy tamin'izany no vadiko tamin'ireny. O ry lesely a! Fony kely izany! Izao tsika efa samy lehibe. Ny fari-pahalalantsika koa tsy mitovy. Za nianatra hatrany Antananarivo ary lasa infirmière fa ianao mpiasan'i Dadavelo hatramin'izao. Aza dia manao an'izany kosa ry Voahangy a! Tsy mbotry ve niaraka ihany dia adrisa kosa vao hifanary e! Voansery tsy mifankafoy ka nony be lelo vao hifandao? Hum! Aza zany antenaina fa ny bozaka isaina ry anona a! Andray kosa ry voahangy malalako, tia anao dia nirintona tsy tana fa tena malama. Avy naka kitay angaha izy zany ry lesely a! Tena nahazo iray fehezana be elah zany! Avy nilomano tary Amparihy-be aho dia mba nandany andro naka kitay ramose a! Za koa zao vao haka f'efa mitokam-bilany zay ko ee! Fa hono hoa e! Ee! Nataon'lah inona iny zanak'olona iny nangarika sy nijady mpamindra takany iny? Asa vao nanniavonavona e! Idry! Mba manam-patsa indray mahandro dia milaza azy tsy orin-daoka mandavan-taona. Manan-tsiry izy ko e! Ary mba nahita fianarana kely koa dia mihevi-tena ho tapi-pahaizana. Oka fa takatro a! Ee, tia azy ialahy saingy nolazainy fa tsy mifanentana aminy. Ha! Oadray! Fa ahoana koa no nahatakaranao an'izany ramose? Hehe! Tena matsilo saina be ne enao zany e! Edree! Tsy vahiny amiko raha ze resa-pitiavana ry lesely a! Tena tian'lah angaha izy iny aloha e! Tena tiako saingy humm! Toa vorombe manan'elatra ka tsy takatry ny baka pilesiko no. He! Latsa-pitia mikala kely iny le bady lahy ty fa lah rarotika. Tena ankamanga kitaha fa tsy maintsy azoko anio ny kitahan'ny laly ry lesely. Aleoko angamba tsy manantena azy intsony fa nofinofy tsy ho tanteraka ny ahy ramose a! Eeh, aza manary toky tahaka an'izany fa ampiako ialahy raha tena tia azy ary omeko garantie sur facture mihitsy fa tsy maintsy azontsika raha ze iny kala kely iny. Ah, omenao inona tsara aho ramose e? Omeko garantie sur facture hoa! Ny tic tac mety ananan'lah fa ny dos sisa no tsy ampy. Mbô marina raha mba misy fantatro zany lazainao zany a! Ody fitia vaovao angaha zany sa inona? Aa! Tsy ody fitia fa teknika, paikady tena mahomby ein! Fa dray tsy hampahafehy ny ramatoa vadiko raha ze iny kala kely iny e! Haiko tsara fanaovana azy raha mifanaraka tsika. Zany a! Ee! Ampio ary aho fa tena tiako loatra anie izy iny e! Lazao izay tokony hataoko fa tena tanterahako. Humm! Tsy raharaha mora aloha izy ity a! Henjakenjana! Ary mbola hanomana an'ilay paika tena mahomby aho raha mifanaraka tsika hoa! Ka inona ary izany fifanarahana izany e? Zao ary aloha, omeo ahy reto kitazo lahy reto de atomboko anio de anio ihany ny fanomanana an'le paika mahomby. Zany a! Ee! Hehehe! Tsy maninona fa voky anao ary ireo kitay ireo de omano tsara le paika a! Calme lah de tsy tintin! Inona zao ny dikan'izany tsy tintin zany indray? Aza taitra fa vitantsika io. Fa lah aloha za andeha hikarakara le paika-tsika amizay aloha fa efa ambony ny masoandroko no. Eny ary e! Za koa mbola hiverina haka kitafa anindroany zany ko. Hihihihihi Afa-pahasahiranana aloha aho fa lasaka ny kitahan'le bado lahy iny. Hihi. Mba, mba raiso kely aloha ity kitahan-tsoroko ity fa mavesatra ry Meltine io dia mijaridina mijery fotsiny. Ary tena nahazo kitaha betsaka ange ianao izany e! Ray fehezana be mihitsy. Ao re, raiso aloha fa dia ampidino fa mangana ny soroko e! Ao ary e! Somary tohano kely aloha fa mila tsy ho zakako ka! Ao e! Nareo koa leretsy dia efa tsisy tanjaka mihitsy ka! Tsisy tanjaka ahoana fa fehezan-kitay ohatran'ny barrique ity ve ho voafehiko rangahy ty a! Oy! Ah! Oy e! Henjana ihany vao tonga aty an-drano marina. Mba tena nalaky kosa aloha izany fangalanao kitay izany ralay a! Betsaka ery ireto izy sady azo maina tsara daholo fa tsy misy ahaha tsony. Aa! Maha be raharaha izay niaka kitaha lena izany dia na aleoko mifidy azy maina potiny kino ny famaky nampindramin'i Dadavela koa naranitra rahateo. Ampy antsika dimy na enina andro eo ireo fa dia raiko aloha fa azotoanao naka azy e! Ee! Nikirizako mihitsy fa ianao angaha ahoana no naka an'ireo fa Mba hampilamina fahandroan-tsakafo ramatoa ty a! Efa na dia torovana sy akona ihany aza ny lanja azy kino. Ha enao ange mamono tena be loatra e! Mba kelikely ihany alaina amin'ny manaraka. Kay! Mila harary tsy afa-mihetsika mihitsy izaho soroko izany nitondra azy teo marina mafy rin'Andriamanitra. Aza mamono tena intsony amin'ny sisa ka. Eh, izaho tsy hamono tena ka. Matoritoria aloha mandra-pamasaky ny sakafo fa za handamina an'ireto kitapo azonao ireto. Sady efa nataonao faty maty koa izany fatorana izany. Ka ny entana tsara fe mora zaka hoy fitenenana kino. Eh! Dia alà aloha hitsotsotra any am-pandriana fa valaka mihitsy ako no. Oadray! Fa kilaotin'iza koa ity tato anaty kitay ity? Eh! Eh! Kilaoty inona indray izany ry Meltina? Tsy mba manaiky an'izao aho ralay a! An'iza ity kilaoty mavokely misy sarim-boninkazo ity? Fa, fa ahoana koa izany e? Vao niborahako ny fehezan-kitay nentinao dia ity kilaotim-behivavy ity no tao afovoany tao rangahy ity a! Odry! Mahagaga ndray zany. Mahagaga inona fa iza ny vehivavy niaraka taminao tany an-tsaha tany? Valio aho fa aza mody gisa eo ianao a! Aa tsy nisy vehivavy zany tany ramatoa ty a! Ka ahoana ary no nahatonga an'io kilaotim-behivavy mavokely io tao anatin'ny kitay nalainao e? Ee. Dia tsy haiko fa za mbô gaga hoy le hira zay. Tena manitsakitsaka mihitsy ianao fa mody adala a! An'iza io a? A? Velesiko amin'ity sotro be ity ianao rehefa tsy milaza ny marina. Dray, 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 dray. Tianao hivadika rajako ve ramatoa ity dia velesina amin'iny sotro be iny ry Melitena? Aleo hivadika rajako any le jangalahy ity. Azafady moa. Iny aty ana kakazo. Iny. Marary aho ramatoa fa aza velesina amin'iny sotrobe iny ah. Hay miaraka amin'ny vehivavy ny tena ataon'ity any an-tsaha any dia mody hoe maka kità. Hay hay! Ny alika hoa no kapohina amin'iny fa tsy za. Sahirana mitady akombotra milomana ange ianao raha sanatria mivadika rajako eo aho. Hay! Tsy raharahako izany e! Loha be an'ity miseho fetsy ito mihitsy, velesiko amin'ny sotrobe. Marary izany fa miboaka re Meltine marina. Oh! Ny lafo saka faladianao e! Ho sahirana mitady akondro milomana ange ianao raha mivadika rajako ahy e! Hay! Tsy raharahako izany e! Oka re ry Meltina! Loha be an'ity miseho fetsy ito mihitsy, velesiko amin'ny sotrobe. Hay! Hay! Nivadika alika amin'iny aho! Kay! Marary izany fa mboka re ry Meltina! Tsy te hahalala an'izany ahy e! Ody e! Kay! Ody ramose a! Oy! Ody nareo ato! Misy olona izany fa aza darohina tsotra ramatoa ty a! Mba asio paozy kely aloha ka no. Paozy kely aloha fa tsy mbola afaka ny foko a! Ato ihany ve nareo madama sy ramose a! Midira fa tsy mety io ry lesely a! Azafady indrindra ramose fa adino tao anaty kitay nomeko anao iny anie ny kilaotiko e! Ahoana tsara hoe lty? Fa ahoana koa izany ry lesely a? Anao tokoa ve io kilaotim-behivavy mavokely io? Ee, tena kilaotiko mihitsy io madama a! Sady vao novidiako tany an-tsena vao haingana a! Tssy! Hay kilaotin'ilay bady lahy ity iny dia izaho no nahita loza. Kilaotim-behivavy mavokely misy sarim-boninkazo koa ve dia novidianao e? Tsy mahalala an'izay am-behivavy sy an-dehilahy izany aho fa tiako ny lokony dia novidiako a! Dia ahoana ary no nahatonga azy tao anatin'ny kitay nentin-drahalahy e? Ka nilomano tany Amparibe aho ange izaho e! Dia natapiko andro izy rehefa avy nilomano iny aho fa pataloha avy hatrany no nanaovako. Rehefa nahazo kitay dia izay vao nahatsiaro sy naka azy ary nametraka azy tao anatin'ilay kitako. Hay ve izany no izy e! Soa ihany fa tonga nanavotra ahy ialahy ry lesely. Za re no miala tsiny fa voatery niloloha ianao ramose a! Eh eh, nilanja fotsiny aho fa tsy niloloha ny kilaotin'lah azafady a! Hay kosa! Saingy iza marina moa izany no naka an'ireo kitay nentinao ireo ralay a? Ianao sa lesely? Valio a! Alah angaha atao hoe zay e! Maninona? Za no naka azy ireo madama de foiko sy nomena an-dramose a! Le vendrana ity, tse mba mahay mandainga fa manebaka ndray. Hay! izay no izy. Fa ahoana madama? Aa, tsy misy ahoana fa mahazo mandeha amin'izay ianao Lesely a! Eny ary e! Ilaozako nareo ary a! Hitako ihany ity ny kilaotikiko no izay fa dia lasa aho fa veloma nareo! Tena kamo be tendany sady mpandainga mihitsy ianao ity ralay a! Aa! Tsy mpandainga aho fa indraindray fotsiny no milaza ny marina ry Meltine a! Fiaraha-miasa ange ny anay sy Lesely e! E fiaraha-miasa amin'inona? Amin'ny fakana kitay ka! Ny firaisan-kinina ny hery ozy ny tolk no ary izay mitambatra hena baolina fa izay misaraka toton-kena. Mbola sahinao ihany ny manao fiteny kivalavala amiko? Kivalavala amin'ny ahoana e? Ho sazinao dia hihinam-bary tsy misy laoka ianao anio. Ndry! Sady le laoka tianao indrindra ny ao. Aa! Ho tongotr'omby sy tsaramaso ve? Voalazanao Ndrematoa. Ndry! Alaiko ny anjarako dia meko ny alika any an-tokotany ny anjaranao. Mba asio avertissement kosa ny loha fa tsy déchet tonga dia sanction ry Meltine. Mifona sy mibaboka amin'ny lelam-paladia re. Tsy te hahalala an'izany aho fa i Bobby androany no nomeko ny azy e. Oka re ramatoa malalako fa aza mena alika ny anjara laokako a! Humm! Mifona re! Ny alika ao an-tokotany hoa mihinana an'ity androany fa mesory ianao andehanako any e! Oka re ramatoa, oka, oka re chérie fa mifona, ny lelafon'ny saka re fa ladinao e! Oka marina e! Eh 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 de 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 ho sahanao ve? Jerenao tsara ny anipazako an'ity tongotr'omby tsaramaso iray baolina ity. Re razako. Bobby! Loza. Bobby! Ve very aho laoka tsy voky indrindra eto an-tany. Tena very aho marina mafy e. Very aho e. Izay ny sahaza mpandainga e. Tsy hanao tsotra e. Ary marenina fa tsy mibarareoka ohatry ny omby eo koa. Tsy handrotsy anteliny aho e. Tsy rariny koa izao ka! Eh! Tena nanangana fikambanana mpiaro ny zon'olombelona aho, ary izaho mihitsy no filohany! Eh! Fikambanan'ny kamo be tenda atsangana rangahy ty ah! Eh! Efa natoroko sady efa hain'se zao ny fanaovana farimbon'asa tany ka herezo rahalahy a! Ee, tena heriko toa moa izany fa misaotra anao nampianatra teo ry Dadavelo a! Ee, inoako fa tsy ho sahirana intsony se rehefa manao farimbon'asa ohatran'izao amin'ny manaraka ka! Ee. Fa ahoana e? Matokia ianao fa vato namelan-kafatra ny aty e! Izay mihitsy, misaotra an'ise. Ny tany koa malalaka rahateo fa ny hery tsandrin'ny fe sisa no antony. Le rangahy ty koa mampiresaka nefa za zany efa reraka sady ko. Ee, atao ahoana fa izao ny fiainana aty ambanivohitra ralay a! Ie kay. Ee, ny angady ny sitolofo tany aty. Ee! Tena henjana fa tsy anjaza le mitana sitlo be ka! Roviana vao vita ty asa ty? Ka tsaramaso ihany izany no volenareo amin'ity tany ity sa inona moa? I Meltina mantsy nilaza tamiko fa laoka tena ankafizin'i se ny tsaramaso hono ko! Sa tsy izany? Ee! Ny aiko efa tena mbola be fanontaniana any le rangahy ty, mba hitako taiza izy nitanangady, tafiditra am pataloha tery aky ty. Oadray! Ary maninona ho azy izany no ohatran'ny tsy mamaly fa toa ohatran'ny miongonona fotsiny? Ah! Ah! Vavaka Dadavelo a! Eh! Ny asa tao am-bavaka mantsy hono vita tsy nataoko no. Eh! Eh! Tsy izany fa ny asa tao an-kirany toa ohatran'ny vita tsy natao ry se aty a! Hay moa! Eh! Tao marina izany ko! Kay! Manomboka marary koa izany felatanako izany, marina tsy hanomboka hiepaka izy izany re Andriamanitra o! Herezo ry se fa rehefa zatra niasa tany se tsy hijaly intsony e! Herezo! Za angaha mijaly fa hoy e! Afoka rivotra tsara fotsiny ary dada Velo a! Mety izany ka! Ie! Sady mahadio ny rivotr'ity an-tsaha a! Ie, hitako. Mampatanjaka koa ny miasa tany ary ho hitan'i se fa na io kibon'i se io aza hihena atsy ho atsy. Eh, kiboko ahoana ary? Tena reraka zany k'ty. Manomboka mipaka koa ilay tanako. Aiza ny savony gasy, aiza ny menaka sa jabora no atao amin'ity? Andriamanitra o! Ampio aho fady aman'aina ity marina mafy. Izao e! Ie! Nanoro an'i Senfesa tany am-parimbona ohatran'izao fotsiny no nalehako aty fa. Hay! Efa nafarako sady efa iny, iny tam iny koa ilay sely anao am-parimbona amin'izay fa za handeha amin'izay aloha. Eny ary e! Tena zany ne tsemboka hatramin'ny aty filoty. Misaotra an'Andriamanitra marina. Fa misaotra an'Andriamanitra ahoana ry se ty a? Aa, misaotra anao mantsy e! Misaotra anao indrindra. Tena misaotra betsaka. Eh, maka aina se fa efa ana mihitsy ny fahitako an'i se izany. Oy e! Andeha fa any an-tanàna indray mihaona e! Ie e! Eny ary Dadavela a! Soa fa lasa ilay rangahy iny fa tena hainy teo Raimanonja marina mafy. Mba misy fotoana hakainina kely aloha mandra-pahatonga an'i Lesely. Ory! Oay! Tena miepaka marina ny tanako nefa ny asa vao manomboka. Dia inona re ny hevitra e? Raha asiana roro ity izao vao mainka raharaha be. Tsy maintsy hampiasa tetika aho fa tsy hamono-tena eto kosako no. Ary efa mahay farimbon'asa tany kay ianao ramose a! Eh, izany ve ny fahitan'lah azy? Tazako tamin'izaho nanantona taty teo ko. Esy, Efa lovandrasanay aloha ny fiasan-tany ka tsy manavia atsotriky no. Hay taranaka mpiasa tany koa zany nareo? Ee! Ny razambenay no namolaka ny Betsimitatatra ary hein! Zany ka tena nampiaiky an'Andrianampoinimerina. Any ve ramose? Oadra elah ve ahoana e! Ledama zanak'Andrianampoinimerina aza hono raha nahare an'izany de niangavy an-dry zareo koa mba Hamolaka ny honahonana loatra? Ohatra e! Fa fa angaha moa tsy ny asa fanompoana tamin'ny fanjanahantany no namolahana ny honahonana loatra ka? Ary mahalala tantara kely ihany kay le bado lahy ty fa mody adala. Zany manko no nianaranay tany am-pianarana kno. Ka ny razambenay ange izany nampanaovina asa fanompoana izany e! Hay ve! Ka tsy aleo ary ve isika hanomboka asa amin'izay aloha fa ohatran'ny varin-dresaka eto fotsiny. Kela ihany ny maha-mpiresaka ahy eo fa za efa vonona ko p! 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 Ary mandrora tanana mihitsy anie ramose izany rehefa hiasa tany e! Edrey! Izany ny fomban'ny mpiasa tany matihanina letsy a! Nenà ny angady no hosorako menak'omby fa mampiempa-tanana be ko! Sao dia mila ianao? Hehehehe ee! Tokina lty menak'omby fa manamaimbo tanana fotsiny ireny a! Tarizo tsara ny an'lah! Ndao amin'izay ary hifarimbona e! Ady roa ty tonga dia ao tsara! Efa vonona ary fa alefaso e! Hanomboka indray ny ady mahamay marina. Dray! Sady haingankaingana be ny fanaovan'i Lisely azy izany ka mila tsy ho arako. Ary efa betsaka ihany kay ny asa vitanao sy Dadavelo teto a! Tsy naharaka ahy mihitsy ary izy f'elah angaha ahoana? Ary tsy atao mirotoroto toy izany an'lah izany ny tena fiasana tany ange fa. Entina milamina e! Zany a! Aleo ary somary ataontsika miadana raha izany e! Ee, miadana ohatr'izany mihitsy ny fanaovana azy fa. Ary maninona hoa ianao misepotsepotra sahady e? Mivoaka rivotra mafy aho letsy fa tsy sepotra. Zany no naha ela velona ny razambenay. Mety ho marina tokoa zany a. Ndry! Toa nijanona tampoka ialahy fa misy inona? Ohatran'ny voangy hoa iny tazako iny ramose a! Ehe! Zara koa aza mba niato kely le vendrana ity fa manao ainan'adala be. Oka fa hitako ny hevitra. Tena tsy diso ny fijeriko fa tena i Voahangy mihitsy iny manaraka valaparihy iny. Voahangy a! Voahangy! Shh! Tsy atsotsoina toa izany letsy ny fakana vahivavy ry lesely a! Fa atao ahoana ramose? Resahana mivantana ihany dia mena direct! Efa nanomana an'ilay paika mahomby aho ka aleo izaho hiresaka aminy fa tohizo ny asantsika k'no! Tena resao mihitsy izy ramose fa tena tiako izy a! Dray, ataontsika izany! Miankina amin'lah ihany io a! Miankina amiko ahoana? Raha mahavita asa betsaka elah dia ho betsaka ny fotoana andreseko lahatra azy, fa raha vao kely kosany dia ee, mety tsy handaitra le paika mahomby efa nomaniko. Hay ve! Matokia ianao fa ho vitaiko ny asa eto an-tanimboly eto. Ee, avao tsara hivoy tsara k'no. Dia lazao amin'i Voahangy fa Vonona haka vady azy aho a! Eny letsy a! Ry lasa aho fa ataovy tsara ny asa. Aza manahy ianao ramose fa tsy fahafirin'izay nataoko ity a! Eo aloha lahy ry lesely fa ndeha hampiresaka an'i kala kely iny aho ee. Hoy e! Sa zany efa valaka sady marary be koa ny tanako niepaky ny angady ko. Enga anie ka ahomby le paika fakana vehivavy niresahan-dramose ralay. Asaiko tsara mihitsy ity tanimboly ity hahafaly an-dramose sy hampazoto azy hiresaka amin'ny voahangy. Tazako avy ety fa humm mahomby angamba le paika matoa voahangy sariaka be ery miresaka amiko. Hay ve izany no nahatonga anareo hipetraka aty Ambohidesoka e? Dadavelo indray aloha tena be tamboly mihitsy fa nareo indray ara no tsy aharakako. Izany mihitsy izao ny anakaramako an'le sely hitanao miasa io fa tsy dia voako le mitanangady ry voahangy a! Mihinana ny vokatra miakatra eo ihany no manavanana ahy. Ianao koa dia mampime ka! Faly be mihitsy anie ny fitazanako an'i Voahangy izany fa mandaitra angamba ilay paikan-dramose. Hafa ihany ny olona avy any an-drenivohitra aloha raha hiresaka. Mino aho fa hanaiky ny faniriako ianao ry Voahangy ary ho vadiko tsy ho ela. Dia inona izany no volenareo amin'io tany asain'ilay sela io aloha? Ah, tsaramaso aloha no kasainay volena eo ka asa raha mety na tsia. Tena mety izany ka! Sady efa ao amboly tsaramaso teo ange Dadavelo indray taona izay fa tena namokatra be mihitsy e! Humm, izany ve? Ie. Ohatra ny ato am-bavako sady ny tsiron'ny tsaramaso vokatra eo afangaro amin'ny hen'omby matavy. Humm, matsiro ery izao izany a! Fa tena tia tsaramaso angaha ramose io? Oadray, tena tia dia tena tia mihitsy ry Voahangy a! Oay! Raha tsy diso ny fandrenesako ny feon-dramose teo dia ohatran'ny niteny izy hoe tena tia dia tena tia mihitsy. Izany hoe ny tena fitiavako an'i Voahangy no lazainy teo. Oadray marina izany fidoboko ny foko. Ha! Tena tiako ary ho ahy manontolo ianao ry Voahangy, ety an-tany ka hatrany an-danitra. Miomàna ary fa hanana tsaramaso tokoa nareo izany ko! Sady vitan'ny lesely tsara ery ange ny fiasana ny tanimbolinareo raha ny fahitako azy avy ety e! Ee, marina aloha izany e! Ka asa raha ho vitan'le dala androany izao io na mbola hiverenanay rahampitso. Miankina amin'ny fiasan'ny lesely ihany ka! Mety ho vitany androany raha ny fahitako anazy izao a! Mety ho vitany androany tokoatra ve ny fiasana an'io tany io? Ka tsy ampahafiry ny tamboly nasain'i lesely io ramose a! Sady iza no mahery miasa tany indrindra eto Ambohidiso ka raha tsy lesely? Marina ho hery voahangy. Tena manaiky azy aho aloha raha fiasana tany e! Manaiky azy tokoa ianao a! Manaiky azy aho a! Oadray, manaiky mantsy e! Milay le feon'ny fandresena ry lesy a! Raha tsy diso ny fandrenesako teo dia ohatran'ny voako hoe manaiky azy aho ah! Dera anie ho anao ry Jehovah any amin'ny avo indrindra, fa fiadanana kosa ho an'i Lesely eto Ambohidezo. Asao tsara ny tany ambolintsika ry Lesely fa miaiky an'lah hono Voahangy a! Manaiky aho hoe izy! Elah ve marenina e! Za marenina fa misaotra betsaka ramose a! Asaiko tsara mihitsy ny taninao a! Manao resaky moana sy marenina koa nareo reto ka! Tena faly sy ravo mihitsy Voahangy marina ah! Midika izany fa ankasitrahany ny vadianay. Za koa mba faly ry Voahangy malalako a! Ary mitsamboamboatra ery ny foko babonao. Nitady ahy foana hono ianao nandritra ny fotoana tsy naha teto ahy teto Ambohidezo ka? Ee, nitady an'i Se foana tokoa aho fa taiza foana hoa se e! Tena nalahelo mahintsy aho marina. Ka mbola nisy fiofanana tsy maintsy natrehako tany Antananarivo ry Lesely a! Hay kosa! Efa kivy be aho fa neveriko fa nandeha nanambady. Niofana re no nalehako tany fa tsy nanambady izany a! Hay ve! Ary eto amin'izay ny resakao fa miandry ahy ny marary eny amin'ny hopitaly. Soa aza vao mbola tratranao tato an-trano ako. Ka za koa nge mba mila fitsaboana ary voahangy matoa nankaty vao maraina aty amin'ny se e! Zarako aza fa lasa any an-tsaha daholo ny olona ato aminareo mba hiresahantsika milamina. F'inona no tian'i Lesily atongavana? Ko efa hoe ny fitsaboan'i se amin'ny maha fermiera an'i se ko. Rehefa tsy mahay miteny infirmière aho dia antsoy amin'ny anarako fotsiny aho fa tsy tiako izany fermiera fermiera izany. Eny ary akia ry voahangy ma. Maninona? Ma te ho tia re e! Saika malalako ny voateniko teo marina. Hum. Hitory fitiavana amiko ve moa izany sa hitady fitsaboana no anton-dianao aty aloha e? Ah, izy roa miaraka rahavako satria elaela ange se ny tsa hitako de voan'ny tazom-pitia amse ahy e! Maninona? Voan'ny tazom-pitia amse aho ah! Toy ny mbola manako ao an-tsofiko foana le feo an'se feno hafaliana sy nanaiky ny nifankatiavantsika tany an-tsaha. O ry lesely ah! Taiza koa hoa ny nanaiky ho tiany ity fa aza mitapitapy eo zany. O, ohatra e! Dia sahan'se sahady ve ny mandany ny resaka nataon'se tamin'i ramose rahalahy? Resaka oviana? Le tamin'izany asan'ny tanin-dry ramose rahalahy ko i se sy ramose kosa tamin'izay nitazana ny asa ary reko tsara mihitsy ny tenin'se nanao hoe manaiky azy aho e! Andriakaiky o! Attention pour le tandremo fa tsy very akory ny fitadidiako a! Ehe! Ny hakingan'ity amin'ny asa tany no lazaiko tamin-dRamose Ralay hoe manaiky azy aho fa tsy ny fitiavako an'ity manokana akory. Fa angaha tsy nambaran-dRamose tamin'ise ny fitiavako an'ise tamin'iny andro iny? O ry Lesely a! Tsy nisy resaka fitiavana nataony tamiko izany na dia kely sahala amin'io tanan'ity mainty be io aza. Hay tsa misy an'izany paika mahomby fakana vehivavy zany akory kay! Tena nampiesona ahy fotsiny le ramose rahalahy iny mba hiasako ny tanimbolony raha izany. Ary andeha hiasa amin'izay aho rehefa tsy manan-dresaka intsony ity fa atoandro ny andro. Ah ok aloha re ry Voahangy a! Misy inona indray e? An? Raha tsy voalazan-dramose ralalahy ary ny fitiavako an'ise dia Allah no nambarako azy fa tena tiako tena tiako ange se e! Tsy efa niresaka an'izany ve hoa tsika e an? Ary nilaza tamin'ity aho fa tsy mifanentana tsika. An ndray kosa ry Voahangy ka vonona ny haka vady an'ise nge aho ahy e! Tena tsy vazivazy fa tena mariazy. Tsy mitahaka an'ity mihitsy ny sahaza ry lesely fa aza manofinofy atoandro eo a! Satria nahoana e? Lehilahy manam-pahaizana sy mpikana ary manankarena no tiako. Zany kosa ve tsy ho saro-tadiavina toy ny sinoa ngita volo e? Ntso! Tia. badolahy sy mpiasan'olona amiko saro-tedavina ohatran'ny sinoa ngita volo aho angaha. Efa misy zanaka arivo fofombadiko any ka any an-kafa mitady fa za tsy manambady anao zany. Sao fatra-paniry ho vadim-bazaha ka ho tojo rasta ange e! Iza koa zao zany zanak'i Arivo maharebika anao zany? Hum. Rayanna ny anarany raha tianao ho fantatra. Ary sady bogosy no be detente zany ka ekeko mandra-maty ny hiaraka aminy. Hesy ary voahangy e! Hehehehe! Mafidifidio izay horokorohana sao hifindran'ny nendra a! Sady tsy nendram-boalavo izao no malaza fa nendran-drajako! Tjo! Fa taiza koa aloha no nahaizan'ity an'izany variole de singe zany sa ny fiancé-ako no lazain'ity fa rajako? Lasa ity mivoaka any fa tsy ilaiko ka! Eny ary ko! Andeha kanefa tsarovy fa ze faritra mpandà ihany no anaiky ry se a! Sanatria dia sanatria ny varilavo amin'ity ry lesely a! Veloma! F'inona indray izany mahazo an-dralay izany ry Meltina? Dia tsy haiko na havizanana na fanaviana ry dadatoa a! Manakotsako azy daholo hono ny vatany iray manontolo. Ka misy hafanana be ve ny vatany sa ahoana? Humm, tsy misy hafanana aloha e! Humm. Fa manao grève générale ao am-pandriana ao nenao. Odry, fa manao grève générale ahoana koa izany e? Tsy mety hihinan-kanina? Humm! Rahalahy indray ve no tsy hihinan-kanina hozy ianao e? Humm. Vary amin'anana iray vilia miampy mangahazo sy kafe tapaky ny zinga ny laniny izao maraina izao. Humm! Ka grevy générale inona moa izany ary ka? Vao voky izy dia mibiloka ao am-pandriana e! Ary tsy mety manao n'inon'inona mihitsy, manakotsako azy hono ny vatany. Eh! Aoka fa mety vokatry ny fiovana tsaramaso omaly tontolo ny mahazo azy izany koa. Izany tokoa ve? Ka ralay anie tsy zatra mitana angady e! Eh! Ary izay izany no nampitaraina azy hoe marary be ohatran'ny ho tapaka ny lamosiny, dia ohatran'ny ho folaka ny hatoka, dia torovana be hono ny sandriny. Mazava ho azy fa mila otra ny vadinao ry Meltine a! Dia otra ve no mety aminy fa tsy tambavy hozy dadatoa ka? Tsy mila tambavy fa otra sy fanetsiketseham-batana fotsiny dia mahafaka an'izany e! Ise! Rahalahy sy ny akamony ve hanetsiketsika ny vatana e? Sady za koa nge tsy mahay manotra e! Eh, aza taitra anao fa iny, iny efa miditra iny ny mpanotra tena mahay. Lesely ve? Eh, ka izy indrindra e! Ah, fa ahoana madama? Mahay manotra hono ianao? Ah, lovan-drazanay izany ka! Na folaka io na tapaka dia samy haiko avokoa, ary na omby na olona dia samy oroko daholo. Marina mihitsy izany ry Meltina fa io andeha ho ato lesely hanotra an-dralay. Hay ve ramose no orona e! Manakotsako vokatry ny havizanana ny vatana ry lesely a! Haiko tsara ny atao aminy raha izany ka! Menak'omby misy rahateo! Hehehehe! Ahita tsara ianao rahalahy fa namitaka ahy. He! Mody hoe manana paika mahomby ahazoako an'i Voahangy nefa tsy izany akory. Hum! Manam-poiza tsara fa ny omby aza vaky barara rehefa oriko. Inona izany fa tsy andana mankao ambany rihana manotra azy ry lesery a! Andeha tokoa ka! Ndao isika andeha madama. Lasa aloha izay ry dadatoa a! Eh, andeha ary e! I Lesely ve no mba entinao hanoatra ramatoa ty? Inona no fantany amin'izay manoatra? Mbola maneso ahy manko ianao ramose fa tsy fantatrao ny azo anao a! Moramora kely ty vavanao ralay fa mahay manotra izy matoa nentiko aty a! Hehehehe! Eny ary ko! Dia ho hitako eo zany ko! Ao letsy zany ry lesely a! Hehehehe! Omby folaka sy tapaka aza hono vitan'i lesely ny manotra azy ko ze enao. A! Miteniteny foana. Maninona tsara hoe ramatoa ty? Ee, aza be fanontaniana ianao fa esory malaky ty ambonin'akanjonao. Aa, efa manala azy aho izao fa. Aza atao fanoatra omby ny fanoatra ahy ry Lesely a! Hehehehe! Aza matahotra ianao ramose fa ataoko amin'ilay mampahazo aina anao mihitsy. Ao! Meko fa amin'izay hanorako ny lamosinao ary e! Ao! To! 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 Oadray! Fa asian'i Larô rangahy izany le te? Ah, ko zany no fomban-drazanay rehefa manotra ange e! Afangaro kely aloha ny rora sy ny menaka, ao tsara! Ka tsy maimbo amin'izany ve ny lamosiko ry ingahy ty a? Nga tsy mba misy an'ireny le boma manimanitra ao ry Meltine a? Marenina ralay fa aza mimenomenona eo a! Aza miraharaha an'izay lazainy fa tonga dia ory maina rehefa manadala ry lesely a! Efa manosy menaka azy aho zao sady mitsapa ny ravin-kozany madama a! Ay, zany tokoa e! Toa manafosafo sy manitikitika ahy fotsiny ange elah zany e! Mbola nitsapa an'ireo hozatra amin'ny vatanao aho fa zao vao hitako ny marary anao ka! Zany ve ry lesely? Eh! Tsy aiza akory no tena maharary azy madama fa ah eto amin'ity hozatra ity. Hay! Marary le ty zany a! Ataovy moramora ka! Hehehehe! Ka mbola vao manomboka isika ange ramose fa aritra ty tsy maintsy ho Hay! mafimafy Maty ahy e! izany. Marary letsy zany a! Marary ay! Ay e! Marenina Ralay fa tsy be toreo ohatran'ny zaza kely eo a! Mahakenatr'olona Ka ataon'ny adala fanoitra omby mihitsy angamba le fa marary be ko no. Ay! Ity hozatra mivoaka ny zao maintsy tsotra fa miato kely aloha ianao raha Dia faly ery manko ialahy a! Marary hoa! Ay! Ataovy mare marary mihitsy kanjo ry lesely raha zay ny hahasitrana azy a! Avelako eo aloha nareo fa hamahana akoho aty an-tokotany aho ka. Eny madama a! Marary kino. Loso zany raza. Oka aloha letsy a! Tena oka aloha fa efa lasa madama. Aza manoro intsony lah fa Allah hipetraka ko. Kay! Hoy e! Marary fanoatra loatra ialahy ka. Marina tsy ren'ny vololon'aiko mihitsy. Ka ampafirin'ny nataonao ahy ange izany ramose e! Shh! Fa, fa inona no nataoko an'lah? Ary aza miteny mafy aloha sao ren'ny madama Kototany eo. Tsy nolazainao an'i Voahangy akory kay ny fitiavako azy nefa za namita ny asanao anie tamin'iny e! Ary toa tsy be taraina intsony izy izany ry Lesely a! Ah, aleo aloha za mody hitaraina fa aza taitra ialahy e! Ah, ay! Oka letsy fa marary, marary ahy e! Marary hoa! Aza amelana mihitsy ry Lesely raha tsy voahotra tsara fa tsy mety hanao raharaha io a! Za nony nefa ianao ty tsy mety orina akory a! Shh! Manginy lah fa mody hitaraina foana e! Eh! Oy! Oy! Ay! Ay! Ataovy mora letsy ry lesely fa marary e! Marary hoa! Tena marary e! Hay izao ve ny atao hoe mihotra ralay a! An! Oadray marina! Hay mody mitory eo fotsiny ianao fa tsy mihotra akory! Tsy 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 izany fa mbola manao pause kely aloha izay ramatoa a! Pause pause inona e! Tohizo ny fanoranao azy ry lesely a! Tsy hiala eto intsony aho manomboka anio, eto aho, eo. Ao, ao, miakofa indray izany ianao aloha ramose fa amin'itoy ny lalao antsika. Poh! Poh! Dia, dia mba atao, mba ataovy moramora moa letsy fa marary tena Andriamanitra kony ah! Aza atao mafy moa fa kony ah! Ao, lehilahy voasaka Maintsy atao faladiana. tahaka izao ramose fa Miaky aloha ianao a! Marary! Ao! Ao! Vonjeo e! Miaky io fa tsara! Vonjeo! Marary! Ay! Ody ô! Ody e! Nankaiza ze olona? Tonga hanapaka ny hasambarako eto am-pandriana indray Lisely izany. Ato ihany ve ianao izay ramose a? Ato ihany aho letsy fa f'aiza indray a? Mandrosoa fa tsy mety eo e! Hay ve mbola matory foana ianao ty e? Manahoana aloha? Ah, zao salama tsy marofo zao letsy a! Hay kosa. Heveriko fa manavy mantsy fa toa matory atoandro ko. Tray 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 tsy manavy velively aho fa zozon'ny lahy rary a! Tena mba kamo lahy mihitsy le ramose ty ka. Andro efa mifolo maraina ve rangahy de mbola matory foana. Manomboka noana sady aza zany marina a. Oadray. Tsy miasa akory ve ianao ramose de noana sahady? Ok ho fantatr'elah fa tena miasa na dia eto am-pandriana aza. Miasa amin'ny ahoana moa izany? Tsy ahitako akory anie izay asa ataonao e! Ah, tsy hitan'lah angaha za miandry trano izao? Miasa saina ihany koa, asa koa ange izao e! Hay tokoa moa! Izany no mahabado an'lah. Ah, fa maninona ity izy? Inona aloha ny anton-dian'lah e? Ny hanatitra an'ireto paoma ray arina ireto aho ramose a! Hay! Nioty paoma tatsy avarakaty za sy dadavelo dia Re hono ny anjaranareo e! Ah zany a! Humm ndry soavatsara ary e! Vaovao tsara kay ny entin'i Letiky no ah aiza izy zany? Ah aiza izy zany hoe jereko ndry! Ndry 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 humm tonga soa nareo paoma masaka ifotony tonga soa ato amin'ny paradisako humm ary ampitiavana lehibe nandraisako sy hinanako anareo avy hatrany humm Humm malemy izy zany a, ohatran'ny paoma vary masaka, humm mamy ange izy zany e, humm tsy mikarepoka, Fa tsy ho sasana angaha fa atao tonga dia hohaninao daholo ange izany e. Ela loatra izany ka tsy andrin'ny kakana ato an-kiboko ka no humm. Mety hitahiry mikraoba na aretim-pivalanana anie ny hodiny. Aiza koa no nisy an'izany fa tony ny tena fihinanam-kodiny no humm. Humm. Tena kamo be tenda mihitsy le Tsara zany rangahy ty ka. Rapomaka. Humm tsara. Tsy misy alaharo alaharo fa avy hatrany tena kesokesona. No hafadiana ny tendako amin'ireto paoma ireto fa misaotra an'lah aloha e. Humm faly ery ny kiboko. Dia ho laninao Faly ery daholo ny ve ireo tsinaiko. paoma iray alina ireo zao? Aa mba amelako kely nefatra angamba madamako no Dia mbola manasa ny lampanendren'ny rano any manko izy izao fa tsy andriko no. Mazotoa homana ary ianao ramose fa. Tsara. Misaotra Nda leroa. hanao raharaha aloha. Eh, misaotra leroa dia mahavità be letsy fa fihinanana an'ireto paoma ireto koa mbola miandry ahy. Asa be koa izany a! Humm. Humm. Lasa ny mpanelingelina fa tsika amin'izay ny sehitra ry paoma malala ray harona kely. Humm. Ary avy hatrany dia ity vaventy be ity no hanohizako ny lanonana. Humm. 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 Mamy ange izany. Humm. Humm. Tiako loatra ka. Humm. Manahoana ry Tiana? Misy tsy metimety angamba fahasalamana ny mankaty amin'ny CSB teo vao maraina. Tena misy tsy mety mihitsy ry Voahangy a! Izany! Vao omaly hariva anefa tsika no niara-naka anana tao an-jaridainan'i Dadavelo sady hitako salama tsara ihany ianao. Tsy izaho anie no tsy salama fa Ralay vadiko e! Hay! Fa inona no mahazo azy? Aa! Tsy mba natory mihitsy izao izay alina fa sady nandoa no nivalana izy dia miakatra be ny hafanana. Oadray! Ahoana kosa ny aretina manjo an-dRalay izany? Ianao andrandranana indray ve moa no hanafenana loha sola fa aretina vokatry ny hakamoana sy ny hatendana ange izany e! Ah! Vokatry ny hakamoana sy hatendana ahoana? Mba hazavao kely fa tsy azoko ry Meltine a! Ka nanateran'ilay selipaoma iray aro kely izay izy omaly maraina. Avy hatrany dia niletra sy nisesika an'ilay izy fa tsy mba nanasa an'ilay paoma akory. Noho ny hakamoany. Izany an! Ee, telo sisa no navelany mba anjarako fa paoma 20 mahery anie ny laniny e! Nefa tsy mba nisasany na nivoasany fa dia nohaniny aman-kodiny avy hatrany. Tendan-kanina hoa! Raharaha indray izany ko! Ary maninona izy no tsy nentinao aty? Ralay nge ka matahotra hopitaly e! Izany hoe. Matahotra tsindrona marimarina kokoa e! Lehilahy lehibe iny koa ve dia hatahotra tsindrona e? Indray andro izay hozy ianao a, efa nentiko tany amin'ny hopitaly izy fa nanavy be, tamin'izay tany an-drenivohitra. Kinanjo inona hozy ianao no nitranga? Vaky nandositra avy hatrany izy vao nilazan'ny dokotera fa tsy maintsy tsindromina. Andrekako. Humm, nefa tsy haiko raha pile na tsindrona izao no sahaza azy amin'izany mandoso mivalana ary mafana be izany ko! Mila mizaha ny fahasalamany mihitsy aho aloha. Mba miangavy anao re aho hijery azy any an-trano raha mba afaka ianao e! Euh, aleo fa handalo any aminareo ary aho rehefa mirava atoandro e! Dia misaotra mialoha re e! Ary hono hoa raha tsy mahadiso? Vao avy nitomany angaha ianao izany sa marary maso fa ohatry ny hafahafa be ny masonao anie e! Tsy diso fijery ianao ka, vao avy nitomany mihitsy aho io. Dry, fa misy inona retsy a? Mba lazao fa efa toy ny mpihavana ihany ange tsika ity e! Eny e! Tsy afeniko ny Meltina fa nisarahan'ny fofombadiko aho. Vao teo izy no nandefa message tamiko nilaza hoe ok izay ny antsika. Lany mamy mampifika aho. Fa mba iza aloha izany fofombadinao izany e? Any izy any e! Any Antananarivo any. Indray kosa. Fa dia inona loatra hono ny antony tsy nolazainy e? Nahita akanga tsara soratra fa inona indray ry Meltina a! Indroa aho izao no saika hisy haka vady dia ohatran'izay foana. Tena leo aho. Tsy tia lehilahy intsony aho ry Meltina. Aoka aloha retsy aza manao an'izany fa tsy mitovy daholo ny lehilahy rehetra e! Tena misy ny tsy mivadi-pitokisana ary azo ianteherana. Aiza intsony misy lehilahy azo antoka tahaka an'izany amin'izao fotoana izao. Nareo anie tsy dokan'ny lehilahy any an-drenivohitra loatra e! Rebarebany toy ny akoholahy fahavaratra fotsiny ireny. Tsarovy fa ny fanahy no maha olona fa tsy ny bika aman'endrika sy ny harena akory. Ary matoa koa tsy raikitra dia tsy anjara e! Raha izaho aloha dia tsy hanana anjara izany intsony aho angamba ka. Misy ny vodi-tsobika aza manatandrifiko. Tena misy dia misy ny anjaranao ary hitanao isan'andro. Iza koa izany? Lesely ka! Maninona? Lesely mpiasan'i Dadavelo ve? Ataoko inona koa iny mpiasan'olona iny? Diso be ianao fa tsy mpiasan'i Dadavelo Lesely fa efa natsangany ho zanany mpandova azy a! Raha toe-panahy sy herim-po dia ireny ny azo antoka sy mahavelom-bady. Aza atao olana izay habadoany fa ampianaro izy dia ho afaka amin'izany e! Dia ho hitan-dry tsara ny fiadanan-dry. Izany ve ry Meltina? Lesely aloha tsy ratsy e! Fa izy badobado sy noheveriko ho mpiasan'olona fotsiny no. Aza mifidy tany malemy anorenam-pangady na faly mioty ny tsara retsy ah! Mba mikolokoloa hanana ny soa, izay mahakolokolo ange no manana ny tsara sady soa e! Mamaky soa ve ry Dadavelo ah? Ka voatery mamahana flesiel mbola mampisotro ranon'omby any an-tsaha any koa. Hay vao tera-bao kosa kay ny kisoa anareo. Ee. Oay! Sady sivy be izao ny zanany. Arahabaina aloha fa nahazo fahasoavana izany. Ee, dia misaotra. Flesiel no tena tompon-dreo ange fa ny ahy retsy mitokam-balo retsy ampita retsy. Ah! Sambatra kosa ilay sela izany ko! Sady anananareo daholo ny karazam-biby fiompy rehetra. Nga hita anaka fa atao daholo mihitsy izay mahasoa. Ilay sela ary nge izao no tena manana biby fiompy noho izaho e! Kanefa izay ananako ireto efa azy rahateo ko! Fa ahoana no an'ilay sela daholo izay anananao rehetra ry Dadavelo? Eh! Tsy manan-janaka afa-tsy roa vavy angaha ary tsy niteraka lahy e! Efa lasa nanara-bady daholo izy mirahavavy zanako. Dia naleoko nanangana an'i Lesely mba handova sy hitantana ny fananako rahatrizay handao an'ity tany ity aho e. Marina tokoa izany ny tenin'i Meltina fa natsangan'i Dadavelo ho zanany kay Lesely e. Tsy mpiasany intsony fa tena zanany mihitsy. Fa inona aloha no anton-dianao amin'ity andro mitatao volana e? Ny ka ny ravatoandro aho io dia hividy voanjo aty aminao sady hijery an-dralay tsy salama izany. Eh, ohatran'ny tsy salama tokoa izy ao an! Fa hono aho e, hividy voanjo atao inona ianao? Ataoko lasary amin'ny voatabia ry ry dadavelo a! Hay! Ny tena tiako mantsy ny lasary totom-boanjo sy voatabiako. Sady hitako tena mahavokatra voanjo be nareo tamin'ity a! Izay aloha dia marina e! Nahatratra folo gony mihitsy ny voanjo efa voahofy eo izao saingy Lesiel no namboly azy sady tompony ka dia tsara raha izy angaha no resahanao mivantana ko. Izany ve? Izany tokoa sady iny iny efa tamy indrindra izy. Elaela indray izany ry Voahangy a! Manahoana Lesiely? Salama tsara? Sady tsy Lesely intsony fa Michel. Puis, nanomboka oviana koa Lesely no niova anarana ho Michel? Tsy izany mihitsy ny tena anarany eo anaty copie fa tsy tiany intsony hono izany Lesely Lesely izany ko. Eh, ilaozako hijery vorona any an-tsaha aloha nareo fa resaho aminy ny zavatra ilainao anaka. Eny ary Dadavelo a! Eh, ndao ary e! Hum! Fa inona hono izany zavatra ilain'i Mademoiselle infirmière izany azafady? Oay! Fa iza no nampianatra an'i Lesely an'izany fiteny izany? I Zephine ery andafy atsimo Mademoiselle a! Naharary ahy loatra mantsy ilay fanambanianao ahy ho tsy manam-pahaizana tahaka anao. Vao afaka baka teo Zephine dia. Mba nianatra français eny aminy aho e! Indrindra isaky ny sabotsy. Ary tena mifandray sy mety ho mpifankatia izany Lesely sy Zephine raha izany an! Fa inona aloha no tadiavin'i Voahangy e? Euh, mba hividy voanjo ataoko lasary aho Lesely a! Ohatray, Michel mantsy e! Sady misy teny tiako ambara aminao koa. Hoe ahoana? Hoe ifonako avokoa ny fanambaniana sy ny teny marary nataoko anao. Efa ivoahango vaovao ny manoloana anao ankehitriny. Tsy nampoiziko indray izany marina. Ary le fitiavako ny lavinao mba ahoana kosa ka? Tsy maninona fa ekeko 100% raha tena tia ahy marina ianao. Ary vonona hampianatra anao koa aho. Marina ve ry Voahangy? Marina e! Ha! Mila hiborotsaka hatramin'ny patalohako mihitsy marina mare an'izany zavatra teneninao izany a! Oay! Tena ambony be ny mari-pananao ry Ngaralay a! Mety tsy ho sitran'ny pilina intsony ianao fa tsy maintsy mitsindrona raha te ho sitrana. Maninona tsara hoe e? Dray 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 Tsy mety amiko izany tsindrona izany ry Voahangy fa ah, tsy mba misy fanafody hafa ve? Efa hoe tsy sitran'ny pilina intsony ianao ka fanafody hafa inona indray ralay a? Izay fanafody ankoatra ny tsindrona re, ohatra hoe tambavy ramatoa T ohatra. Tsy misy an'izany fa tsy maintsy mitsindrona ianao ralay a! Hehehe, za ange efa tsy dia maninona sady efa manomboka ho sitrana izany aho e! Henoko tsara mihitsy efa miha sitrana izany. Tena mbola marary ianao. Aiza koa izay marary eo. Ny mari-pananao ambony be io no efa manaporofo an'izany. Ka za ange retsy ity tsy mahazaka tsindrona e. Tsy mahazaka tsindrona ahoana e? Felana bala fotsiny izany fa karakarao ry voangy ny fitaovam-panindroman-dry a! Ah e, efa salama ramatoa fa tsy mila tsindrona izany e. Vao tana-mahafaty e! Iny ny tanako atsangako. Jereo, jereo fa afa mitsangana soamatsara aza aho. Hiarina ho aiza e? Ndeha handositra? Hidiako lakile ity varavarana ity ary tsy misy mivoaka eto androany fa mitsindrona. Aza manao sangy ratsy moa e. Ataovy sérieux kosa le izy ka. Dia karaporitra dia ahoana zany? Oh, Meltine ô. Aoka moa Meltine fa sao dia mba hanenenanao raha matin'ny mitsindrona eto ange ity za ity e! Mampalahelo ange za io e! Tsy matin'ny tsindrona izany re ry Ngaralay fa amboary ny saina a! Fa ahoana kay? Eo, mipetraha eto am-pandriana amin'izay aloha hanindronako anao. Ao! Ahoana tsara? Tena atao izany izy ity? Ia, mipetraka ohatran'izao ve? Izao mihitsy. Ie. An, Mety izao fa somary milana kely fotsiny e. Aa, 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 raha somary milana kely ihany dia ahoana re e? Aleo ary aho atoro mihorirana kely e. Ao indray ary raha izay ny ahazoanao aina e. Ie. Hum, ohatran'izao? Hum. Mety ve izao paoziko izao? Izao, mety izao fa eo an, aza mihetsika. Ok aloha, ok aloha, ok aloha kely ka. Iny, iny fanjaitra be iny ve izao no. Fa inona indray e? Aa, aa, aleo ary aloha hiakohoka fa ohatran'ny, ohatran'ny tsy ho tatiko ny mijery azy ko. Aa, Mba haingàna re ralay fa aza manadala olona ianao ka. Ie, ie. Misesika paoma iray harona ianao tsy mahalala maka. Aa, tonga dia tsindromy akia ry voahangy a! Ao, izao izy mihohaka izao. Ao, ao fa za manindry ny fehiny. Ao ary e! Hay! Hay! Maty ahy e! Vonjeo! Ataovy moramora re ry voahangy a! Ka mbola tsy nanindrona anao aho raha fa nanisy alcool amin'ny faritra hotsindronina fotsiny ange e! Hay ve? Hitako mangatsiaka be ko. Izay aho vao Aza hanindrona tsindronina, aza, aza Ary tsindronina. Aza. ataoko miadana ny fandefasana ny Ay, ay, ranom-panafody fa inona izany? aza matahotra. Inona izany? Inona izany? Izany ve? Ay, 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 ay! Marary aho, ataovy moramora ry Voahangy a! Ay, efa ataoko Marary e! moramora re rahalahy a! Maty ahy e! Vonjeo aho ramatoa! Aza dia miteniteny foana re rangahy ty a! Ay! Ay! Tena marary ko! Mbola tsy vita ihany ve? Kely sisa fa aza mihetsiketsika rahalahy a! Maty ahy e! Maty ary Meltina! Maty ahy e! Jerijereo tsara izy telo mianadahy tsy zanatsika ny Antananarivo fa ay! Maty ahy e! Maty aho! Vonjeo! Efa vita efa ela anie rangahy ty fa maty maninona koa ianao e! Ianao ny hakamoana sy ny hatendana tafahoatra raha tsy te tsindromina intsony ianao. Vita vita ve? Hay, hay ve? Efa vita! Izany tokoa a! Tena fay mihitsy aho ka! Eh eh! Be loatra ny hakamoako ka na ny voankazo nohaniko aza tsy nisasako. Eh! Tena ilako tanteraka ity hakamoana sy ny hatendana tafahoatra voalazanao ity ka! Eh! Eh! Ho hitanao fa ho ralay mazoto aho zany na lalaina manomboka izao fa tsy ralay kamo intsony ka no. Record FM nanolotra anao teo. Ralay kamo. Nosoratan'i Axiel. Arliva. Ary mampionona. Zoma amin'ny Rina. Olo-ravaka. Falimanana. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Ralaikamo.